Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alarobia 6 desambra 2023 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 7 desambra 2023 amin'ny 6 ora maraina. Samia mailo sy mitandrina hatrany isika mpampiasa ranomasina na tsy misy azy ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'ny Angotsy, rahona mitsitokotoko, ho avy atsimo atsinanana na atsimo ny rivotra ka ho 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 metatra. Tanjon'ny Angotsy hatrany Mahanoro, andrahoana mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,4 hatramin'ny 2 metatra, isan'ny rano madinika avy atsimo. Mahanoratra ny Taolagnaro, hibaliaka ny masoandro. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hiodina miandalana avy atsinanana izany manomboka ny atoandro ka ho 18 kilometatra isan'ora. Adinam-panonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,4 metatra fa hidina miandalana izany rehefa mankany amin'ny faran'ny fe-potoana. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'ny Vohimena, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'ny Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray manomboka ny atoandro. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 metatra. Hahatratra 2 hatramin'ny 2,4 metatra manomboka ny atoandro. Hisy alin-drano avy atsimo. Tanjon'ny Ankabo hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo andrefana amin'ny ankapobeny fitsokan'ny rivotra ka ho 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora manomboka ny atoandro. Adin'ny-mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Hahatratra 1,4 metatra any amin'ny tapany atsimo. Tanjon'ny vilan'andro hatrany Analalava, hanorana tandrifin-drahona mety harahi-kotroka ny maraina. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora ny tolakandro. Ho avy atsimo kosa ny any amin'ny tapany atsimo ny maraina ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja amin'ny ankapobeny ranomasina ankoatry ny faritra hisy oram-baratra. Haavon'ny onja, 4,5 metatra hahatratra 1,5 hatramin'ny 2 metatra indraindray amin'ny faritra misy orana. Analalava hatrany amin'ny tanjon'ny Boba omby, hanorana tandrifin-drahona mety harahi-kotroka ny any atsimon'i Nosy Be. Miovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tonina adin'ny mpanonja ny ranomasina. An'onja be ny faritra manorana. Haavon'ny onja, 4,3 hatramin'ny 4,7 metatra, hahatratra 1,5 hatramin'ny 2 metatra indraindray.